Boîte raiky koa za sedy raiky hafa karaha ohatra midéborde be za alako. Bonjour, miarahaba antsika jiaby, magnano mbola tsara antsika jiaby, nareo izay mpanaraka io. Mba asivo bonjour aloha, fampiarahabana aloha, manaova bonjour, mba ataovy bonjour, coucou, salut, miarahaba, mba fahalalam-pomba sady solony fifandraisan-tanana entre antsika jiaby izay manaraka eto. Bonjour anao, miarahaba tompoko, miarahaba anareo jiaby, aza atao mafy be, miarahaba anareo, manja nge liana ty e, efa anatin'ny masque ty ve mbola hita manja foana, misaotra tompoko, miarahaba anareo jiaby izay manaraka anakahy amin'izao fotoana zao, asio cœur cœur le eto amizay tsy tapatapaka vidéo, de mba manaova présence, mba mifanao fampiarahaba, mifahalalam-pomba e, miarahaba moa tsy vidim-bola e, miarahaba antsika jiaby izay manaraka anakahy amin'izao fotoana zao. Araka ny titre ny direct antsika io, avia hijery sao de mahasoa anao satria sitrana za, afaka ny mony, afaka ny tasy, de mahafaka panda koa le manala an'le tasy sy manala an'le mony. De manaova présence mba fahalalam-pomba, manao bonjour e, sa manao ahoana hozy anareo? Bonjour madame, bonjour madame Manja, bonjour, arahabaina anareo tonga soa ato amin'ny direct. Coucou, raha tsisy mony ve afaka mampiasa an'ilay crème? Eny tompoko, afaka mampiasa an'ilay crème fa misy tsy maintsy misy namany zany le izy fa tsy crème fotsiny. Ity crème ity zany le izy a, de ito zany ny savony anasanao tarehy alohan'ny mampiasa an'ity crème ity ianao, de sasana amin'ity tarehy ity aloha, de zay vao manosotra crème, de rehefa hanala an'le crème indray de miverina sasanao amin'ity savony ity, de ohatran'izao hitanareo amin'ny tarehiko zao zao a, de manao an'ity masque ity za satria za efa sitrana le mony fa manasa manala an'le tasy foana, tsy mijanona zany mba misy fa tsy hoe de mijanona tanteraka de tsy karakaraina mihitsy le tarehy satria ilaina ihany koa ny fikarakarana tarehy a. De izy zao hitanareo zao karakory ma zany mamany farany tsara e, cœur cœur, andeha hanao saisie. Eny, asio an'le cœur, hitanareo le misy ohatran'ny cœur hita tazanareo le miakatra ohatran'izao iny, mba asivo an'iny re tompoko raha sitrakareo azafady, amizay tsy tapatapaka le fanazavana, amizay mazava tsara le zavatra tiako atongavana. Za zao a efa sitrana le mony, efa sitrana le tasy fa misy kelikely sisa tavela fa mba te hazavazava endrika zany za, mba te ho tsaratsara tarehy, de tohizako ataoko an'ity amizay zany ny anahy crème, de rehefa avy eo a sasako amin'ny savony fotsy a, de asiako masque jaune, de le masque zany ataoko intelo isan-kerinandro a, de ny crème efa manomboka ahenako ny fampiasako azy fa tsy matetika be intsony, tsy isan'andro intsony. De raha ohatra zany ianao mba te ho manjamanja araka ny ty commentaire ny madame Emma Vincent, raha te ho manjamanja nefa tsisy tasy tsisy inona, de afaka manao anao mba hoe mampa mazavazava endrika, mampatsaratsara tarehy. Coucou Safsa mamy, ça va lay a, merci am'le cœur, tena tsisy manisy an'le cœur maro be iny ianareo nefa fa tsara raha ohatra ka asiana cœur cœur kely maro be le miakatra iny eo. Coucou taraky ry Manja liana fa tara e. Aa mbola tsy tara ka, vao manomboka manazava, afaka mahazo numéro ve azafady fa liana? Misy numéro efa mipostenay ao a, miaraka amin'ny prix détail ny produit atsika zany hoe produit atsika manala acné, bouton, manala mony ozy ny gasy, de sady tonga de efa manala an'le tasy apetraka an'iny rehefa avy eo, rehefa maina izy de. Misy tache foana matetika, de lasa hoe sitrana ve ny acné vao hanala tache? Fa le tache zany tonga de miaraka miala am'le sitrana le acné, tonga de manala tache, de mampatanotanora lalandava sady mampamazavazava endrika, mahatsara tare zany. Bonjour Liana, mety amy tare efa sensible ve le crème? Tsy mampamena tare ve? Zay zany ny asan'ny savony ity zany, aro amy tarenao tsy homena sy ito masque ito. Fa ito masque ray ito kosa nefa manala an'le acné, de ity savony ray ty manala an'le acné, de miaraka am'le crème ao hoe tambavy. Za fa adiniko le tambavy, averiko foana matetika le fanazavana hoe anao zany rehefa anao an'le izy a, de tsaratsara kokoa zany a, sasana aloha tarenao zay vao mametaka an'ity crème ty anao. De rehefa manao an'le crème anao a, tsy hoe atao misafolitika be na fitetaka be, fa alaina le crème produit ty zany a, crème de alainao a, de apetaka anao a, ohatrany manao point anao partout a, de iny amizay aparitaka anao am'le tarenao, aparitaka anao hatramin'iny ohatran'ny anahy iny, de ampiakary. Raha misy bouton zany ianao avy eo a, de alainao tsikelikely amizay izy rehefa vita le tare rehetrarehetra. Tsy atao matevina be misafolitika be hoa a, de alainao kely fotsiny, de asianao point, asianao point par point am'le bouton manelingelina anao tsika. Ka iangaviako re tompoko, raha sitrakareo, mba asivo cœur maromaro le amin'ny sisiny ariny amizay mba tsy tapatapaka le fanazavana, raha sitrakareo a, raha ohatra ka mahaliana anao koa ny fanazavako eto aloha. Asiana an'le cœur, misy ohatran'ny cœur iny, de mba asiana an'iny maromaro. De averiko le crème teo a, sasana amin'ny tare ty aloha, le sasana amin'ity aloha, savony ty aloha ny tare a, asorina zany lotoloto avy azotsika tamin'ny pollution zany, ohatra hoe azo avy nivoaka anao na nanao lakozia na tato an-trano a. Aloha zany tare anosorana an'le crème, mba sasana kely ihany aloha, sasana amin'le savony tare a, de alaina le crème, de atao point eto, point eto a, de ataonao point koa eto, de ataonao point koa eto amin'ny orona eto, de ataonao point kely ohatrany ambony molotra, de ataonao point eto. De rehefa avy eo a, alainao le pointnao iny, de aparitaka anao mahazo tsara, de ataonao koa le ilany, de mahazo tsara, de ataonao koa le eto, de ataonao miparitaka mahazo any andrina anao rehetrarehetra, de le eto amin'ny bout de nez, eto amin'ny tendron'orona eto a, aparitaka anao ihany koa mahazo amin'orona ny alina foana, de aparitaka. De rehefa avy eo zany, raha misy bouton anao, de alainao indray le izy a, na coton tige na tananao mitendro tanana iny, de ataovy point point am'le misy mony. Raha ohatra tsisy mony fa tache, de alainao koa, de ataonao averina anao indray mandeha am'le misy tache, tsy kosena fa somary hosorana moramora ihany. De rehefa rahariva anao manao anazy, de rehefa mifoha maraina zany ianao a, ataovy 10 minitra alohany ianao atory. De rehefa mifoha zany ianao maraina, de sasanao amin'ny savony anankiray ty samihafa, savony ty avant ty, savony après, anasoranao an'le crème. Rehefa afaka anao zany le crème, de raha misy mony ianao a, de madio le crème. De rehefa manasa tare, mamafa tare tompoko, de tsy tsara tare hoe fafana kosena fa tamponena amin'ny. Za zao a, tsy de tia mampiasa serviette. Jerevy tsara ny anazy zao, ty lambahoany ty tiako fa ohatran'ny coton izy reto monkony, na t-shirt coton reny, na serviette, efa misy serviette spécial, fa tsara amitsika rano, de tamponena zany. De maka am'ty masque ty zany ianao, de amio baolina kely, sotro kely za, de maka am'ty masque ty zany ianao a, ataonao maka sotro kely ianao, de ataonao anaty baolina, de araraka anao ao, de maka rano anao, asianao rano, de ataonao pâte zany, tsy atao matsora loatra a, de tsy atao marihatra loatra. De anao manosy mandraraka anazy zany, tokony efa mba fantapantatra anao kosa hoe ohatrany ahoana quantité mahacouvre ny tarenao. Fa hoana izy ity zany natao ho an'ny traitement pour un mois zay zany, ataonao une fois par semaine, za trois fois par semaine zany ty a. Fa rehefa avy mamafa tare anao a, de zay vao hosoranao ty, avadikanao pâte zany ty, tsy atao maritra loatra. Tsy atao matsora loatra ataovy eo. De ty zany manamaina an'le mony ty masque fotsy ty. Ianao manamaina anao am'le mony izy, manamaina an'le mony misy amin'ny tarehy zany. De meninao mihitsy izy hoe maina, de ohatran'ity zao miraraka le ity ataoko ty. Mihoatra ohatran'io ihany, fa ty ny anahy ty zao, ty masque jaune ty, satria za efa mitraité an'ny tarehiko am'le mba mitaiza tarehy sy manala an'le tache. De zay zany ny routine ataontsika isan'andro. De ilaza koa zany zaho anareo zay misy acné, misy bouton, misy mony a, tsara kokoa zany a gamme complète zany izy reto, izy rehetrarehetra reto zany a ampiasainao. Moa le izy koa zany asianay misy notice zany ataoko miaraka amin'izy ty ihany rehefa manjifa anao, zany hoe fomba fampiasanao anazy. De ity tisane antsika ty misy karazany roa, zany hoe tiako tenenina tsy vitan'ny kihosotrosotra ivelany fotsiny zany a, fa mba tsara koa zany tsabona koa any anatintsika any. Indraindray hoe tsy hoe tsy tarehinao foana, fa mety misy antony avy any anatintsika koa zany. De ty tisane ray ty zany a natao un mois, 1 volana, de ty koa 1 volana. Izy roa fameno zany a no manome 1 volana. Ty 2 herinandro, ty 2 herinandro. Maka rano anao 1 litre, de ampangotranao ny rano 1 litre amin'ny maraina zany. De maka sotro fisakafoanana anao, tsy atao feno be a, fa ataonao hoe amin'ny antonony safo vavany zany. De rehefa mangotraka mihitsy le rano a, voararaka anao zany le tambavy. De mangotraka le rano, de araraka le tambavy, de saromana, de adinina, de andrasana mangatsiaka, de ataonao rano fisotro ohatra manomboka maraina ka hatramin'ny tapak'andro zany, amy 12 ohatra na amy 1. De hariva indray koa zany ianao misotro rano tsotra aloha zany, mba ho hisy rano foana koa anadio, satria ilaina koa iny mahasalama hatramin'ny hoditra atsika zany. De zay zany routine anao mandritra ny herinandro am'ity anankiray ty. De tapitra ny herinandro ray, miditra am'le faharoa anao. De le izy zany a mitovy ihany ny fomba fampiasanao anazy. Tapitra indray ny herinandro ity, de miditra herinandro ito, de miverina am'ity anao, de mamarana anazy am'le ray nanombonao anazy. Zay zany le hoe gamme complète a ho an'olona misy acné, point noir zany, hoe sady sitraniny ny mony sy ny point noir asoriny, no tonga de efa traiteny miaraka ny tache sy zay pandapanda eny zany. Fa le izy zany tsy natonga an'le izy tonga de hoe nampiarahana marobe mba tsy hoe sitrana mony de zay vao hitraité tache indray, fa tonga de efa mba miaraka sitrana zany le problème na olana eo amin'ny tarehinao. De ho anao zany, raha ohatra hoe tache navela mony fa afaka mony, efa afaka anao tany ohatra, fa lasa misy tache ianao, na tache ny mony io na tache io, de ty zany mety aminao, ty gamme anankiray ty. Mampiasa crème atsika, de mampiasa an'ity savony fotsy ty, de mampiasa masque. Zay traitement ataon'ny liana am'izao. Efa afaka manko ny moniko a, fa mbola misy tache kely tavela amin'ny tareko, de traiteko amin'io. De rehefa ohatra zany ianao nanao an'ity gamme complète ty taloha, de mijanona am'izay zany reto zavatra rehetrarehetra reto mijanona, fa reto sisa no hanaovanao traitement nao mandritra ny fotoana somary tsy lava be a, fa azo lazaina hoe tokony atao traitement. De rehefa hitanao fa hoe efa manomboka sitrana tanteraka ny tare, de tsy atao isan'andro am'izay zany io, fa mba anao ihany no tokony mahita hoe hanao kely indray za, fa ohatrany mba malomalo kendrika za zany, na vizavizana tare, ohatranay le mandeha tournée lava, vizana voyage tanin'andro lava amy spectacle, de mangana amy masoandro, de mba tsabotsabona am'ireny fotsiny zany sisa ny tare rehefa avy eo. Mazava amitsika angambany zay fanazavana zay. Ka raha ohatra ka mahaliana anao na te hanjifa anao a, misy contact navelako ao amin'ny murako ao a, sy ny prix an'le izy en détail. De mariko hoe ilianako za namorona anazy ty, satria ny ainako nahazo anaka, de zaraiko aminao sao de mahasitrana anao koa na mety mahasoa anao. Fa za liana tompoko de sitrana. Araka ny vidéo nataonareo manaraka anakahy koa mba asio cœur à cœur, de ho alefako be dia be koa nareo manontany prix. Efa nisy tsisy effet secondaire tompoko, azafady ô, satria araka ny hitanareo reto a, naturel presque, na savony zany nge zavatra naturel ne, ny savony, crème ihany zany no tsy maintsy anampitsika an'le izy hoe mba hitsabona zany, satria ohatran'ny aretin'ny hoditra rehetrarehetra zany le izy no tsy mijanona mitsabo hoditra fotsiny fa mitsabo any anaty koa tsika, de tsy maintsy mba misy zavatra ampiasaina fa tsy mandoro, tsy mamena, tsy mampisy point noir zany, fa contraire mitsabo an'le point noir sy le menamena. De zay mahatonga an'le hoe rehefa afaka le aretina de tsy atao isan'andro tsony am'izay le izy, fa atao mahalakalagna, ohatra hoe indroa isan-kerinandro, na hoa rehefa ohatra hoe hitanao hoe ohatrany hoe reradreraka anao, tsy ampy torimaso, na mety ohatranay hoa zao mandeha voyage reraka. De ny tena amafisiko koa, adinoko nazavan'izy iny tamin'ny videoko voalohany, tamin'ny direct voalohany, ajanona mihitsy ny rehefa sakay koa zany a. Ny expérience hitako ihany hoa no azavaiko aminareo. Sakay koa izy io a, mety samy amin'ny toe-batany ny olona, fa ho anahy zany a, tena najanoko sakay, satria rehefa manaonao bêtise mihinana sakay ary za, de hitako miverina tena hoe andramako mihitsy. De rehefa te hihinana sakay za, amle le tia sakay be a, de chili sauce no ataoko, na gros oignon, na sakamalao, mba hoe mahazo azo zavatra excitant na piquant, fa tsy tsara koa. Tena marina, ny tena raha azo atao de aloha ajanona tanteraka mihitsy zany rehefa zavatra excitant sy piquant. Zay zany ny fanazavana vitsivitsy. De ny prix efa nataoko ao, fa ho averiko eto izy am'izay nareo afapo tsara, efa misy contact ao a. De ny prix an'ny crème atsika, atomboka atsika am'le fomba anaovana an'le soin mihitsy ny angamba ny prix an'ny savony fotsy, 10 000 ariary. Ny tena tsara zany masoandro zany izy io zany, ny tena marina izy io zany ohatrany, satria za rehefa le manao spectacle reny de mahazo masoandro a, de lasa menamena foana za, satria tena mafana ny masoandro midanikandro. De raha azo evitena zany a, de aloha evitena le masoandro a. De zay mahatsara nyity savony sy masque ty zany a. De ny crème zany ataonao rehefa arivany matory iny ianao a, de tsy atao matevina ho a, atao manify tsara mihitsiny, fa ny point, ny toerana sensible tena tiana hovonoana no averina asiana ohatran'ny point, ohatra manao léopard reny sany zany. Le zavatra mahasomba zaraina eto, de mangataka re mba asivy cœur marobe le amin'ny sisiny eo, mba tsy ho tapatapaka re le fanazavantsika raha sitrakareo tompoko. De savonitsika ty zany voalohany sasana aloha, asorina lotoloto amin'ny savony. Vita savony a, de prix ny savony a, 10 000 ariary tompoko. Miditra amin'ny crème atsika, manositra an'le crème rehefa miala le savony fotsy, de tsy kosena tarefa, somary tamponena, atao maina amin'ny tampon fotsiny. Crème atsika indray, 30 000 ariary tompoko. 10 000 savony fotsy, 10 000 ariary zany hoe 50 000 francs, de ny crème 30 000 ariary, trois 30 000 ariary, de 150 000 francs. Ny masque jaune, 10 000 ariary na 50 000 francs. Ny savony jaune na savony mavo, 10 000 ariary na 50 000 francs. De ny masque fotsy, masque blanc, 10 000 ariary na 50 000 francs. De ny tambavy, 5000 ariary na 25 000 francs. De mitovy am'izay ihany koa ny prix ny tambavy, de 10 000 ariary zany izy roa reto. De ny gamme complète zany tompoko, raha manjifa an'le gamme complète, raha tena te ho sitrana ho anao misy point noir sy bouton a, fa sady traiten'le izy tache, mba tsy ho hisy tache mipetraka eo rehefa avy eo, io zany no atao hoe 80 000 ariary na 400 000 francs reo gamme complète. De manasa antsika anjifa fa mahasoa anao io, satria na soa anaka na sitrana anaka a, de presque naturel izy ireo a. Ohatra ny crème rehetrarehetra, tsy maintsy misy ny hoe fitsabona hoditra zany a, rehefa hoe aretin-koditra. Tsy mahita ny cœur alefanareo zany ato za, satria ato misy miteny hoe zay mandefa cœur be dia be fa ianao tsy mamaly com. Mbola manazava za tompoko, fa tsy hoe tsy mamaly com, satria aloha azava le izy mba tsy ho tapatapaka amin'ny fanazavana. Am'le hoe mba azavanareo, azava aminareo tsirairay avy le izy, mba tsy hisy, mba tsy hoe very fotsiny ny méganareo nijery teto. Fa zo am'izay zany za amaky com anareo tsirairay ary anome fanazavana anareo am'ilay com ilainareo. Lea raha Rovasoa, fanazavana aloha mandeha aloha vao mamaky com kia azondry ve. Manjary tsy mazava nge le izy. Tsy amaky com manko no tena nakanesako eto, fa anazavanareo any ny tena fiasany sy fomba fampiasana an'ilay produit atsika. Ka raha sitrakareo zany de zao amizay za vao amaky com, de ho asoriko amasonareo eto ty masque ty efa manomboka mihintsakintsana iny izy de efa afaka esorina, satria za zao somary misy allergie na poussière ohatra, de somary ohatra indraindray ohatrany tafiditra rehefa miaina iny, de tafiditra anaty lavakorona le izy, de sao de mievonevona be. De rehefa hitako hoe fa nanao ny asany zany le masque, de esoriko amizay, fa au lieu de izy sasako any amin'ny douche ohatra na any amin'ny toerana tokony anasako anazy, de ho sasako eto amasonareo eto. Esoriko eto le iny azy teo, le masque mavo asoriko eto zay hitanareo direct eto ny famanjany liana hoe sitrana, tsisy katramo, tsisy fisolokina, tsisy maquillage, tsisy nininona, fa tena direct am'le ilainareo mihitsiny. Tsy kosena mafy tare tena tsy kosena mafy tare. Oka zava ny resaka ny tache tompoko tsy afaka tonga de hoe misy magie zany tonga de hoe eo ny eo manao traitement. Ary zay le niteneniko teo mbola manao traitement liana, Mbola manao traitement za fa efa nahita vokatra. Azonareo ve le tiako tenena amin'ny efa nahita vokatra? Izy io hitanareo mivantana io. Mandefa amin'ny faritra zahay tompoko, alefanao am'le na hoe le connexion fa mandefa amin'ny faritra liana tompoko, mandefa amin'ny faritra za de hitanareo reny mbola, raha mijery tsara nareo, mbola tazana misy tache mbola tavela kely, tena efa hoe mila mijery akaiky vao hita. De zay no mahatonga ana miteny hoe za zao mbola manao traitement, mbola manao traitement za, fa afaka ny matevina, afaka ny mavesatra sy le namparary ny foko lava rehefa le hivoaka, le tsy à l'aise, tsy concentré, tsy matoky tena iny. Tena zany daholo mantsy no mahazo atsika vehivavy io. Tsy vehivavy rery ihany koa, aoka zava, fa na lehilahy koa misy. Ny anahy zao tsy ataoko am'le éponge reny izy ity, fa nataoko amin'ny coton mba malefadefaka, satria misy ohatran'ny éponge iny ohatrany hitako hoe sao de mafy loatra iny, de lasa le mivaramena na lasa tare monko rehefa voakosikosena loatra, mametraka tache koa ny tena marina. Fa tamponena zany mety afaka zany. Zay ny crème, ny masque-ko hita iny zany natao liana tandroany iny masque iny ohatran'izao zany zany. Ny traitement ntsika un mois, 1 volana. Fa raha ohatra zany ianao zany, nareo zany zao manana avantage nareo zay anjifan'izy io satria za zany taminanao verina an'io nanala mony aloha zany za de sitrana mony zay, za vao nanasa zay, za vao nanadio, de zay mahatonga ny anahy io zany zao somary hoe nanadio iny zany. De io zany le izy azon'le nidiovina lavalava, mbola misy tache kely izy io sarotra mandainga, fa tsy ohatr'izay tsony zany e, tsy ohatran'le teo tsony. Zavatra marina manko tsara azava ny resaka. Azonareo ve ny tiako tenenina? Ka raha liana anao, misy contact ao napetrakako ao misy produit ao détail ny prix ny produit tsika, de mandefa amin'ny faritra za. De tsy vehivavy foana ao fa lehilahy koa afaka manjifa an'io rehefa aretina amin'ny tare hoditra, hoe mony, point noir, tache. Panda. Nefa ny tena tokony eto anatin'le résultat final eto zao no tokony mba maro nareo manaraka. Iny tompoko a, iny zao misy an'le tache kely teto iny a, tetiko misy ohatran'ny panda matevina be, mainty be, ohatran'ny hoe nalaina, tsy haiko na chocolat na mba tsy tenenako charbon, fa chocolat tonga de misy marron be zay iny tavela. De mbola tsy kivy za fa ataoko traitement-ko za raha eritreretinareo fa amataonany, satria le amataonany tiako tenenina, nisy mony za a, de mbola solution eran'izao tontolo izao mihitsy ny inona ny asitrana. De nitady solution eran'izao tontolo izao inona nasitrana, de tsy nahita mihitsiny, de nitondra an'iny tarehy simba iny. De avy eo rehefa nahita solution amizay zany za a, de izy tena tsy haiko intsony. De rehefa avy eo vao nahita an'le fanalana tache indray, de zay indray re za vao nanala tache. De zao a, mbola mitohy foana traitement-ko. Misy moa ny tarehiko mena ihany koa, mahafaka mena ve izy io azafady? Efa nazavaiko iny hoe mahafaka mony, mahafaka mena, mahafaka tache, mahafaka panda. Fa tsara zany a manao traitement complète zany, gamme complète mihitsy. Sao de manjary mandainga za de hoe mandainga le anah, zay olona fantatr'olona anao a, ary za vavolombelona velona, tsy olona nanao an'io na manao publicité an'olona za, fa za nanao an'izy io. De raha ohatra tsy de be tache be ve, de mila mampiasa gamme complète ve? Non, zay le nazavaiko teo aloha, mety tara anao a. De zay le niteneniko teo aloha hoe mampiasa crème anao a, ho an'io fanontaniana an'ela. Queen, tsy haiko. Crème aloha, fa alohan'ny hanao crème anao de sasanao amin'ny savony, de zay vao manao crème, de manao masque trois fois par semaine ty masque ty. Raha ohatra anao tsy mivoaka trano kosa nefa afaka ataonao koa, asianao crème de ataonao masque ambony de mivezivezy. Efa misy prix any détail ny gamme complète a, de misy prix par détail, de ze ilainao afaka mandeha tsirairay zany ny traitement. Zay ngamba ny androany a, de aza adino ny partage ny vidéo tsika mba sao de mba mahasoa. Aza adino ao misy contact, misy prix détail ny prix tsika, de afaka mijery ao anao, misy contact ao. De ho antsika koa, tsy vehivavy foana zany no manan'olana, fa ny lehilahy koa afaka manjifa sy mampiasa an'io. De zay angamba ny no azoko nizaraina aminareo androany a. De misy laharana tariby, zany hoe contact anay a, mijereva indray mandeha ao amin'ny page-ko a, vereno verifiena, misy contact, misy détail amin'ny prix a. De ho anao zay misy acné sy bouton be a na mony be a, de tena tsara kokoa zany manao traitement a ny gamme complète. Ho anao zay hanala tache sy hanala panda, efa misy détail ao amin'ny produit antsika ao a, de misy crème, savony sy masque mavo ary savony fotsy no ampiasainao. Zay zany angamba ny azoko lazaina androany a. De miezaka manao direct matetitetika mba ahafahanareo manaraka sy hazava kokoa, hazava aminareo kokoa zany le fanazavana. De mandefa amin'ny faritra zay a, mandefa any ivelany koa a, de antsoy ny contact antsika, de miresaka misimisy kokoa zany a amin'ny fanazavana par détail le izy. Fa fanamarihana farany saika adinoko teo a, rehefa manomboka mampiasa anazy de tsara ajanona daholo zany zay hoe rehefa produit hafa nataonao tany, mba misy ahaizanao hoe nasitrana anao marina ve le produit, fa nasitrana anakahy de mety hasitrana anao ihany koa. De aza adino ary manjifa sy mipartage sao de mba mahasoa ny namanareo. De aza adino koa mitsidika amin'ny page fa ao misy détail, misy contact azahoana ny Liana a. De mankasitraka Liana mivantana ny azonao, rehefa tsy eo Liana de ny assistant a, de Liana ihany koa mamaly ny message-nao a, rehefa tsy Liana ao a de ny assistant. De manjifa a, de tsaboy tarehy fa ratsy be le tarehy marary, tsy mampisy assurance, tena ohatran'ny hoe tsy matoky tena zany ianao. Ohatrinona gamme complète? Fa tsy nahazatra za azafady, tsy nahatratra za azafady. Na 400 000 francs ny gamme complète, traitement pour un mois, efa mahita résultat am'lay ilainao. De tsy adiniko koa misaotra anareo sahady zay efa nanjifa. Marobe nareo nefa nanjifa, de mankasitraka sahady anareo le nanjifa, de mirary soa anareo ho sitrana sy ho sala eny. De averiko hoe misaotra anareo zay efa nanjifa, ny avy any Mayotte, ny avy any Comore, ny avy any Fianaratsoa, ny avy any Majenga, ny avy any Tamatavy, de ny eto Antananarivo koa. Misaotra anareo jiaby le nanjifa reny, de mirary soa anareo ho sitrana ohatra anaka, ohatra n'le ana. De manasa anareo zay manan'olana koa anjifa, de afaka mandeha tsirairay produit-tsika hoa de tsy lafa ny fikambanan'le izy gamme complète fotsiny ohatra manelingelina sofina anao angambany, fa traitement complet.